Mickaël ny anarako, 15 taona. Inona no nahatonga anao nisafidy an'le Michael Jackson fa tsy mba hoe Justin Bieber na Chris Brown? Ie, sûr le fanontaniana aa. Mahatonga an'le Michael Jackson izy tena reveko. Moa hitanareo amin'izao fa tsy mba hoe mba misy itovizany aminy le dia sady koa mba tiako izany ny hoe hametraka ny lazan'i Michael Jackson eto Madagasikara. Tokony ianarako. Ianao niteny teo hoe feo dia le fomba le exercice-na feo tamin'ny alalan'ny internet ve ny nangalanao anazy sa hoe ianao manokana mihitsy no ni-exercer an'ilay izy tao an-trano na ohatr'izany? Mbola eo vao andana aho zao manao hoe manezaka manao an'le feo fa ny dihy no hoe efa hoe mba efa hita hoe efa efa misy efa misimisy zany. Noely ny anarako, 16 ans. Hono hoa, iza kay ny anaranao dia iza no mampiakanjo anao rehefa miakatra an-tsehatra? Anarako feno? Ie. Ratia Olison mendrika ny mandresy ny anarako a! Mampiakanjo anah i mamanay. Dia misy olona namana vitsivitsy koa miaraka manampy. Ziazina ny anarako. Ianao ve nisy nampianatra nandihy sa nampiana-tena? Nampiana-tena. Tanteraka mihitsy tao an-trano. Hiavotra ny anarako. Ianao ve efa niakatra sehatra dia inona no tena nanamarika anao hoe nahafinaritra anao hatramin'izay niakaranao sehatra? Efa niakatra sehatra maromaro ihany. Ny tena namarika anah zao an, le vao vao haingana tamin'ny sabotsy nanao hommage à Michael Jackson zay. De tena tian'ny olona le izy. De iny no tena hitako hoe dingana voalohany mba niakarako grand grand public. Eliane ny anarako. Afaka azo atao asa mahavelona ve ny artiste? Za, ie, rehefa azo, rehefa rehefa ifotorana sy ilofosana ny zava-drehetra mahavelona foana fa ny anah eto izany tsy tena hoe ataoko asa be satria fa ny anah juste hoe passion. Narisha ny anarako. Tsy maintsy hoe manam-pahaizana be ve vao afaka mihira ohatrinareo? Za mbola tsy mpihira aloha hatreto. Ie, tsy maintsy tsy maintsy hoe mila misy fahaizana misy fahaizana zany zay vao vao hoe afaka misehoseho sy mamoaka zavatra. Firy ny akanjonao ohatran'ny an'i Michael Jackson? Kay! Dia efa misimisy ihany e! 14. Ity zao akanjoko le ambony ity zao bad. Tenue en bad ity. Rehefa live zany le izy vao avoaka. Na ohatran'ny hoe rehefa misy miantso koa hoe manao animation dia mangataka le olona hoe zao atao dia miankina amin'le titre teneniny iny le akanjo avoakanay. Ny akanjoko avy eto an-toerana daholo, zairina, zairina daholo. Tsisy zavatra hoe afarina tena mitaditady etsy sy eroa mihitsy mitady an'le akora, mijery an'le tena tena atao faran'izay manakaiky amin'le anazy mihitsy izany e! Ie, zay. Ankoatr'izay, ianao ve mbola manana eritreritra hamoron-kira ohatran'i Michael Jackson? Mbola tsy tao an-dohako aloha izay hatreto. Za juste hoe manao karazana hoe interprétation no ataoko fa mbola tsy mamoron-kira. Nathalie ny anarako, nanomboka oviana ianao no nitia an'i Michael Jackson dia iza tena naturel ve ity volonao ity? Nanomboka tamin'ny hatramin'ny fahakeliny zany dia efa tia Michael Jackson fa nanomboka tamin'ny 2009 izy le maty iny no tena hoe niroboka tanteraka. Dia le fanontaniana inona moa izy teo? Hay le volo, sady naturel ny artificiel, zany hoe le izy perruque fa perruque tena volo, tena volo ity, namboarina tamin'ny tena volo. I Andry ny anarako. Ianao ve mankafy mpanakanto ankoatra Michael Jackson na avy eto an-toerana na avy any ivelany? Mazava ho azy, ohatran'ny tanora rehetra ihany aho. Le avy any ivelany tena hitako misongadina amiko izao an, i John Legend an, iza koa moa? Ariana Grande an, i Jason Derulo le mpanakanto le mandindihy ireny, de eto an-toerana Euh inona moa re drame kely tsika. Reto an-toerana. I Shine. Shine ohatra. Eddy no anarako. Tamin'ny taona firy ianao no niakatra an-tsehatra voalohany ary iza no nanampy anao tamin'izany? Tamin'ny 2013 aho niakatra an-tsehatra voalohany, fa tamin'izany izaho mbola tsy izaho no nanao an'ilay Michael Jackson fa zandrinay. Erika ny anarako. Teo amin'ny naha mpanakanto anao ve inona ny souvenir tena nanamarika anao indrindra? Nisy fotoana crampé, teo ambony scène crampé mihitsy aho dia nefa mbola niaretako hatramin'ny farany ilay izy dia vita, iny no tena hoe nanamarika anah hatreto. Francia ny anarako. Inona ny couleur tena tianao? Manga. Manga somary manga manakaiky mainty. Somary discret ilay izy nefa misy esthétique. Zay. Natacha ny anarako, afaka mba alaonao kely ve ny satroka anao solomasonao azafady? Asorina e! Miala ny satroka zay a! Dia le solomaso. Mickaël ny anarako, 15 taona. Inona no nahatonga anao safidy an'le Michael Jackson fa tsy mba hoe Justin Bieber na Chris Brown? Ie, sûr le fanontaniana aa. Mahatonga an'le Michael Jackson izy tena reveko. Moa hitanareo amin'izao fa tsy mba hoe mba misy itovizany aminy le dia sady koa mba tiako izany ny hoe hametraka ny lazan'i Michael Jackson eto Madagasikara. Tokony ianarako. Ianao niteny teo hoe feo dia le fomba le exercice-na feo tamin'ny alalan'ny internet ve ny nangalanao anazy sa hoe ianao manokana mihitsy no ni-exercer an'ilay izy tao an-trano na ohatr'izany? Mbola eo vao andana aho zao manao hoe manezaka manao an'le feo fa ny dihy no hoe efa hoe mba efa hita hoe efa efa misy efa misimisy zany. Mickaël ny anarako, 15 taona. Inona no nahatonga anao safidy an'le Michael Jackson fa tsy mba hoe Justin Bieber na Chris Brown? Ie, sûr le fanontaniana aa. Mahatonga an'le Michael Jackson izy tena reveko. Moa hitanareo amin'izao fa tsy mba hoe mba misy itovizany aminy le dia sady koa mba tiako izany ny hoe hametraka ny lazan'i Michael Jackson eto Madagasikara. Tokony ianarako. Ianao niteny teo hoe feo dia le fomba le exercice-na feo tamin'ny alalan'ny internet ve ny nangalanao anazy sa hoe ianao manokana mihitsy no ni-exercer an'ilay izy tao an-trano na ohatr'izany? Mbola eo vao andana aho zao manao hoe manezaka manao an'le feo fa ny dihy no hoe efa hoe mba efa hita hoe efa efa misy efa misimisy zany. Noely ny anarako, 16 ans. Hono hoa, iza kay ny anaranao dia iza no mampiakanjo anao rehefa miakatra an-tsehatra? Anarako feno? Ie. Ratia Olison mendrika ny mandresy ny anarako a! Mampiakanjo anah i mamanay. Dia misy olona namana vitsivitsy koa miaraka manampy. Ziazina ny anarako. Ianao ve nisy nampianatra nandihy sa nampiana-tena? Nampiana-tena. Tanteraka mihitsy tao an-trano. Iavotra ny anarako. Ianao ve efa niakatra sehatra dia inona no tena nanamarika anao hoe nahafinaritra anao hatramin'izay niakaranao sehatra? Efa niakatra sehatra maromaro ihany. Ny tena namarika anah zao an, le vao voaingina tamin'ny sabotsy nanao hommage an'i Michael Jackson zay. De tena tian'ny olona le izy. De iny no tena hitako hoe dingana voalohany mba niakarako grand grand public. Eliane ny anarako. Afaka azo atao asa mahavelona ve ny artiste?